Mbola isan'ny olana sedrain'ireo tanora na vita fianarana matetika ny fidirana eo amin'ny sehatry ny asa, hany ka betsaka ireo tanora na vita fianarana no tsy anasa. Anofanana tanora anangana sy amorona ny orinasany no tanjon'ny sekoly ambony MIT ka mba hahafahana misoroka izany tsy fananana asa izany. Jemy Maradanela sy Mamra Samoely. Efatra etsy hatramin'ny dimy etsy eo isataona ireo tanora vao navita fianarana miditra eo amin'ny sehatry ny asa, ary ny 2700 maherin'ireo olona miditra eo amin'ny sehatry ny asa ireo dia tsy mifanaraka amin'ny lalam-piofanana na ny fianarana ratovy ny asataony raha ny antotanisa avy amin'ny Instat. Mila mifanaraka nefa ny lalam-piofanana ratovina sy ny asa izay atao, ary mba ampahomby tsara ny asa dia mila mpiarina ireo ny anarana. Manamafy izany ny Andria Joelnirina ary ny Aina Rota, ary no amafisiny ihany koa fa ilaina ho izy ny mamorona asa ho an'ny tena, ary ao anatin'izay ny ampiarana ireo ny fianarana natao. Major tamin'ny mpianatra nivoaka tamin'ny AMT andian'ny Perseverance i Rota Androany. Ny tsiambaratelo aloha voalohany indrindra mivavaka mazava ho azy, dia ankoatr'izay ny mpianatry ny MT izany tena tsara formation ny ankizy, satria tsy mahazo diplôma mihitsy ianao raha tsy tanteraka ny projet anao, dia afaka manao encadrement tsara koa izany zareo, izany hoe miencadre amin'ny mpianatra foana izy mandra-patafitany, izany hoe ny ary original pro izany zao ohatra hoe ny tenako a efa tamin'ny 2008 no nivoaka tato izany, dia nitety filiera mihitsy izany ahafahana manangana orinasa. Dia ny fianarana tato nahafahako nanangana ny ary original pro event zao a. Mampianatra tanora hanangana orinasa fa tsy hitady asa no tanjon'ny sekoly ambony AMT. Ny mampiavaka azy a dia faliana ho anay izany no nandray a ny Arta Hotel izay eo Isoraka, hotel vaovao izay natsangana mpianatra avy eo amin'ny AMT a, dia izay io no orinasa natsangany a nazahoana ny maripahaizana master degree na baccalaureat 5, satria eo amin'ny AMT izany dia tsy maintsy manana orinasa ianao vao manana izany hoe diplôma baccalaureat 5 izany. Dia nafinaritra be izany a izay fitsanganan'ny Arta Hotel izay a, bâtiment 5 étage izy io a, dia afaka mandray a olona bedebe. Androany moa no notolorana ny maripahaizana ireo andiany faraika amby roapolo misalotra ny anarana Perseverance ao amin'ny AMT, ka ny telo tamin'izy ireo no nahazo ny diplôma master degree na ny bac plus 5, ary ny 2020 nahazo ny maripahaizana bac plus 3. Tetsy amin'ny PK0 Antanimena no nalorana izany, ary nisy ihany koa ny fanatanterahana ny journée des études.